Fiaraha-midinika no notanterahana androany maraina teo amin'ny Praiminisitra Kolo Roger sy ireo mpikambana vitsivitsy avy ao amin'ny governemanta sy ny delegasiona sinoa izay manatanteraka iraka eto Madagasikara. Fiaraha-midinika izay namariparitana ireo fiaraha-miasa amin'ny firenena roa tonta, indrindra eo amin'ny lafiny fampandrosoana. Adiny roa manitra no nifampidinika tao anatina atrikasa ny Praiminisitra notronin'ireo mpikambana avy amin'ny governemanta andaniny sy ny delegasiona avy amin'ny sinoa ankilany. Ny fametrahana ny asa fampandrosoana eto Madagasikara, indrindra eo amin'ny fametrahana fotodrafitrasa maro, no anisan'ny noresahana tamin'ity atrikasa ity. 这个就是这个不久前总理阁下访问广东以后，跟我们商讲这个就推动广东跟这个马达加斯加这个双边的交往达成了共识。最后来的主要目的就是落实总理。 Maro ireo sehatra niaraha-nijery niaraka tamin'ny Praiminisitra, hoy ny lehiben'ny delegasiona. Fiaraha-miasa akaiky entina hanampiana ny fampandrosoana an'i Madagasikara ny tanjona, hoy izy, ary tafiditra ao anatin'izany ny sehatry ny fambolena, fanamboarana fotodrafitrasa, fizahantany ary ny fampiasam-bola eo amin'ny resaka ara-barotra. Antony hahatongavana eto Madagasikara dia hijery izay fomba hanatanterahana ny fiaraha-miasa. Nanamafy ity lehiben'ny delegasiona ity fa fiaraha-miasa amin'ny governemanta roa tonta no nifehizany fiaraha-miasa izany. Ny alatsinainy lasa teo dia efa nisy ny fiaraha-midinika tao amin'ny minisiteran'ny Raharaham-bahiny malagasy niaraka tamin'ireto delegasiona ireto nahafahana namantatra ireo tetikasa 15 heverina hotanterahina eto Madagasikara iarahana amin'ny firenena sinoa. Tafiditra ao anatin'izany ny sehatry ny fahasalamana, fampiofanana ireo mpiasam-panjakana, fananganana toerana fanaovana fanatanjahantena, ny ady amin'ny valala, na ihany koa ny resaka angovo. Nahitana ihany koa tompon'andraikitra ambony avy amin'ny Bankin'ny Fampandrosoana sinoa ity delegasiona sinoa androany ity. Fa io maraina io ihany koa dia nandray masoivohon'ny Vondrona Eoropeanina, Andriamatoa Antonio Sanchez, ny Praiminisitra Kolo Roger. Fihaonana izay tafiditra indrindra amin'ny fijerena ny fiara-miasan'i Madagasikara amin'ity vondrona ity.